Salut, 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 salut. Ravagna bonheur hely niany, ataontsika bonheur vidéo tsika fa pas durer longtemps. Karakory indépendance? Misy indépendance alimentaire atsika, misy indépendance santé atsika, misy indépendance développement Madagascar, misy indépendance resaka jirama atsika, non zéro. Donc azafady aminareo, indépendance tsy mi-existe Madagascar, tegna tsy mi-existe. Zegny volaniko, tokony natao deuil national ta Madagasikara amin'olo tsy nisy resaka soi-disant empoisonnement, fa haitsika fa tsy empoisonnement zegny, fa haitsika fa tanàna koa tsy mandroso, tanàna koa tsy voadirigé tsara, tsy maintsy karaha io problème d'insécurité, problème santé, éducation, raha jiaby problème mandeha fo a. Donc Madagasikara, alohany anareo mifety indépendant zegny, tokony nanginy olo jiaby, tokony tsy nampandriana Andry Rajoely chercheur, polisy, la douane jiaby nivo ah taia naboany soit de l'huile ty, ino nahafatesany olo aby ty. Zegny moa mbola tsy avoa aminareo zegny, anareo tsisy problème, fôtony tsy aminareo izy avoa. Le jour izy avoa la famille-nareo sagnatria ny vava anareo voalohany mitsangana, c'est normal ah. Donc tsy indépendant Madagascar, tsy indépendant izy amy la justice ah, tsy indépendant izy en développement. Volaniko aminareo zay, tsy indépendant izy amy la santé. Il y a pas d'indépendance à Madagascar. Ataova agnatin'ny lohanareo zegny. On sera indépendant, volaniko zegny, le jour atsika magnapetraka état fédéral io, là on sera indépendant. Zio tant qu'état central io mbola en place io, jamais de la vie Madagascar sera indépendant. Le gouvernement ny invité force hafa, force étranger nandeha ny défilé, j'aurais honte à sa place. Zava karakory chinois midéfile, zava karakory teni raha jiaby, que ce soit français n'invité nareo, c'est normal aty. Même 14 juillet, Macron mavita mi-invité olo, mais à l'image de notre armée, volaniko zegny, za megnitra mahita raha karaha io. En tant que ancien militaire za mivolagna zegny aminareo a. Zava tenue tsika firy fois za mivolagna aminareo eto, la vitrine d'un pays, c'est son armée. La vitrine d'un pays, c'est son armée. Tsy adala américain mivolagna fa budget militaire zegny arme misy aminay zegny, puissance nay tsy mety touchena amizay. Vous rendez compte, Madagasikara tsy nahita la guerre ivelany a, mais za mahavita mivolagna aminareo, Afghanistan depuis 2001 zay tagny jusqu'à niala, on est même pas à 100 morts français. Za mivolagna aminareo zegny, Madagascar tsary nahita la guerre en espace de un an. Firy maty a Madagasikara? Voniagna izy resaka insécurité, volaniko aminareo zegny, voniagna izy fôtony gouvernement tsy tia lala, fôtony tsy mazaka démocratie, tsy mazaka liberté d'expression, tifitifirindreo izy koa fa contre reo azonareo zegny. Donc imaginez zay, volako, Andry Rajoely tsy mahavita mitondra Madagasikara, jamais de la vie. Fa hitantsika maso io, fa hitantsika raha mandalo. Tsy mila preuve. Sasany vola ah, mila preuve zay, mila preuve zay. Preuve fa devant nareo io, devant nareo. Andry Rajoely mampiady vahoaka malagasy. Aiko tsy izy zaraiky, fa en tant que izy président, tsy maintsy izy andreniko volaniko voalohany. Ah, NC Christian pareil, fotony za asa anaty mivolagna, fa za zay izy io volivoly mikoragna monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara, fotony izy fa navy ta La Réunion, hitanjeo zegny izy tamy vidéo. Ah bon, vous avez tort, volaniko zegny. Nareo koa misy raha ty volagninareo aminaka, alefanareo amin'ny MP, za mamala anareo. Fa olo volagninareo zegny, possible deux fois za mahita izy amy pique-nique. Ah, c'est bien izy koa izy hitanareo eto à La Réunion, mais c'est bien pour vous. Fa tsy ankilaky Jean-Luc Djavojozara eto ke za fa tsy mivolagna. Za mivolagna aminareo, za miasa, za miasa tout simplement. J'ai fait des routes, za agnaty sécurité incendie, donc za livrer des extincteurs, za mangala devis, za mangala. Tsy arako magnano vidéo isan'andro niany. Za ravagna bonheur, za magnano vidéo tout simplement, ary za tsy forcenareo hagnano vidéo. Za koa tia hagnano, za magnano, za koa tsy tia hagnano, za tsy hagnano tout simplement. Fa kaza mampiady zay état fédéral fa napetsaka anay zay. Volaniko aminareo, leader araiky fô fa napera Percy, tsisy leader hafa eky zay mampiady zay roeny. Percy mbola tsy teraka, fotony za militaire, misy araiky directif araiky fô. Ah, j'accomplis ma mission jusqu'au péril de ma vie, azonareo. Donc zay avolagna anareo. Bon, vous avez le droit, za mazaka démocratie, volaniko zay, za mazaka démocratie. Vous avez le droit de me dire, vous avez le droit de me critiquer, c'est pas un problème ça, zay tsisy problème naka. Fa za tiako raha mazava, tiako raha marigny. Ah, raha tokony edivany Madagasikara izy io, volaniko aminareo, gasy jiaby tokony mitsangana. Basy eka atsika andeha Maurice zala milefa e, basy eka atsika andeha en France milefa, basy eka atsika andeha La Réunion, basy e amboara tanànatsika, amboara lalagnatsika, amboara éducation, amboara justice tsika, amboara zegny raha jiaby zay. Fa voleza misy solelaka mandeha mahazo bus soi disant ravoravo fôtiny nahazo cadeau nareo kony. Vous croyez au Père Noël encore? Ny volaniko ino raha vitanareo? Vita le 26 juin, vita le 26 juin, akory fiainagnanareo? Micontinue fo fiainagnanareo, micontinue fo. A jalinareo mbola eo fo, jalinareo mbola eo fo. Anareo amizay fa nampidininy fitondragna io boka agnatin'ny lohanareo. Avia anareo amizay, za atsika hagnano fety, milomay nareo jiaby. Zava firy anareo nilomay tagny? Ino amizay? C'est quoi votre but? Ino raha nazonareo tamizegny? Za koa ravoravo mahita magnano fety e, za ny ravoravo izy koa fa misy fety avy, za voalohany ravoravo, za voalohany tia magnano fety. A zay ny volaniko aminareo, ke azova anareo mitondra Madagasikara, ke azova anareo Madagasikara, que ce soit chinois anareo, que ce soit vazaha anareo, que ce soit arabo anareo, que ce soit silamo, j'en ai rien à foutre. Raha tadiaviko, Madagasikara mandroso tout simplement. Ah, za tsy mijery nationalité ny Andry Rajoely, qui soit français, malagasy, karany, chinois. Za tsy mijery izy koa aliasaky barali ma mitondra Madagasikara, za tsy mijery fo eky, volaniko zay. Fôtiny hypocrite nareo, soi disant je suis fier d'être malagasy. Quel malagasy vous êtes? Parce que vous êtes africain, hein, comorien malagasy, chinois malagasy, hindou malagasy, hein, quelle fierté! Indonésien malagasy? Non, on est en 2025, il faut se libérer, il faut s'ouvrir avec le monde. Fierté zegny, je serai fier quand Madagascar mandroso, mampidriky vola sy tsy crédit tsy haiko boaka ia andeha atao zegny, crédit taux de BFC, hein. Hagnano, tsy haiko, crédit, andeha mono économie, andeha mono inflation, tsisy raha manjary. Donc je suis désolé raha fa mivolagna aminareo zegny, Madagascar, que ce soit américain, za nikoragna tamin'ny américain, volagniko zegny, za nikoragna tamin'ny allemand, za nikoragna tamin'ny canadien, ireo mivolagna Madagascar tanareo olo jiaby fa nitondra teo, volagny tagnatin'ny politique jiaby, mivolagna aminareo fa ataova province autonome, ataova zegny, tsy mety, volagnindreo, tsy mety zay. Volagny ino mahatsara état fédéral, ino mahatsara état fédéral? Tu vois, impôt jiaby tsy mandeha état central. Ino mahatsara état fédéral? Port, tany misy port jiaby tsy Taninarivo micommande. Ino mahatsara état fédéral? Culture. Ino mahatsara état fédéral? Le tourisme, avion jiaby tsy mandeha de Antananarivo ao foantriny, soit Nosy-Be ao fo hoe tant que misy aéroport, admettons que soit Diego, Sambava, Antalaha jiaby misy opportunité, c'est ça. Ino maharatsa état central, volaniko zay? Vola mandeha Taninarivo tsy mipody agny eky, vola mandeha Antananarivo tsy mireste Antananarivo fa tsy mipody amy province, au lieu que comptegna vola jiaby, volaniko aminareo zay, ty mandeha amy Diego e, nombre d'habitants Diego zegny. Ino raha manka Diego? Manque université Diego e. Ino manka? Za mivolagna Diego parce que za boka Diego. Ino raha manka Antananarivo? Aéroport Antananarivo, Diego koa mila amboariny, fôtony maro tourisme mandeha tany a Diego. Diego misy port, allo augmenter fa viany conteneur jiaby jiaby jiaby. Non, mais c'est pas une personne, c'est pas un club 48 volan andeha commande raha jiaby zegny mahatsara état fédéral. Ary alohany zany volagna état fédéral antseny, nagnotany olo, nagnotany que ce soit politicien, c'est nagnano fagnatin'ny état fédéral, nagnotany olo ino ma mahatsara, ino problème-nay à Madagascar ao. Direct fa volagnindreo: Madagascar, c'est comme l'Australie, volagnindreo. Le problème, Madagascar be loatra, une personne ne peut pas diriger. Après amizay tsisy concurrence à Madagascar, resaka économique, admettons tsisy concurrence ao, olo araiky, aroe, telo micommande raha jiaby ao. Misy karany micommande, misy chinois micommande, misy vazaha micommande, misy et le reste mbola olo araiky, identité, entité n'olo araiky fo magnano zo, volagnindreo. Ok, d'accord, volagno. Donc ino tegna tsara amin'ny Madagascar? État fédéral, volagnindreo, état fédéral. C'est pour ça que zay mivolagna état fédéral. Celui qui n'a pas compris, tu vois, mais zava tsara fôtiny depuis mille indépendance, volaniko indépendance, soi-disant atsika indépendance, tsisy raha manjara Madagascar, tsisy raha manjara. Économie mort, usine tsisy usine miboaka, la justice mandeha Antananarivo. Anao juge izy koa affaire politique, direct anao fa alefa agny Antananarivo. Izy koa fa reo tiagna gadranao, direct alefanao, alefa Antananarivo anao. Après là, Andry Rajoelina, il aurait pu faire un petit geste, libérer ny prisonnier politique jiaby. En plus, les prisonniers politiques ireo tsy nahazo, comment dire ça, ils ont pas eu le, ça va venir, ça va venir, fitsaragna ara-dalàna, tsy fitsaragna ara-dalàna, ils ont pas eu ça. Juste anao migadra, exemple azy io, soi-disant misy olo telo nagnamia poison, soi-disant nafodindreo antany mora agny, or que fa regny RFI fa mivolagna fa non, igny tsy poison zay fa misy intoxication alimentaire nazony menaka. Mais c'est pas pour ça que inadosy rô igny, c'est pas pour ça que naboaka en prison olo aby igny, tu vois. Ils ont pas eu la justice qu'il faut. Donc zay mivolaniko de ino raha volagninareo? Madagasikara tsy androso, volaniko aminao, izy koa mbola karaha io fombatsika, izy koa mbola karaha io fo fombatsika, tsisy anja Madagasikara androso. Donc za mivolagna aminareo. Indépendance, je crois pas antsika tsisy indépendance. Je ne crois pas l'indépendance de Madagascar aujourd'hui, je ne crois pas du tout. Fôtony Madagascar, volaniko aminareo zegny, c'est du n'importe quoi. Atsika ny anty, c'est du n'importe quoi, la corruption. Volaniko aminareo zegny, tsisy raha tsy corrompu agny izy koa. Fa mahita vola, même 500 ariary gasy, volaniko aminareo zegny, mamony tegna ny any ty. Volaniko aminareo zegny, délestage an, maty olo resaka délestage, maty olo insécurité, maty olo tsy mampisakafo zio ty, maty koa olo mandeha mihina. Donc c'est du n'importe quoi, donc c'est du n'importe quoi. Ah, zay volako io, tsisy merina io, tsisy non, samby gasy atsika jiavy. Volaniko aminareo, samby gasy, ataova la cohésion, ataova, il faut qu'on soit unis pour lutter pour un seul but: contrer le système, le système centraliste. Zegny but-tsika gasy jiaby. Il faut qu'on lutte contre le système centraliste io mamona atsika. Atsika misy volamena, volaniko aminareo zegny, mais atsika tsy stock volamena, fo tsy stock tsika jiaby mandeha. Or que par rapport amy stock de volamena azahoantsika, ah, mahazo mampitsôsa atsika igny. Ny anty reo mampitsôsa fa tsy hitanao ino raha nataondreo vola io, tsôsa fo mandeha fo. Ah, nahazo 35 millions tamin'ny FMI, nahazo telo amin'ny FMI, natao ino vola? Tsisy olo mahita. Taranaka atsika ambadika amizay igny andeha gnefa raha jiaby zay. Donc je suis désolé, je suis désolé. Bon, zay vidéo zay volagno, tsy ataoko lava loatra, fa juste pour répondre olo nivolagna taminaka aby igny. C'est juste pour vous répondre que non, moi je suis pas, za tsy ni-abandonné zegny. C'est juste que tsy possible aminakahy hipetraka an-tragno fo. Haiko za fa retraité, fa tsy possible aminakahy hipetraka an-tragno, parce que zegny za magnano Tour de la Réunion, za magnano milomay, fa hempaka koa baka un moment donné. Zegny volagno, aleo mandeha miasa antreny, aleo mandeha miasa, mais je passe mon temps sur la route, za miconduire, za magnano raha jiaby, fa eo tsisy olo mampiady zay. Zegny resaka état fédéral eo tsisy leader anay, olo araiky fo. Volaniko aminareo zay fa napera Percy iny fo leader anay. A zay ny voalohany zay, fa depuis mois de janvier zay commencé nivolagna raha zegny, tu vois, commencé nagnapetsaka tsara, ny réfléchir tsara resaka état fédéral io, ary nagnotany. Volaniko aminareo zay tsy niany ny fo maraindregny, ah, alô ataotsika état fédéral. Non, nagnotany, ah, ino raha nataony Mojajoany, ino raha tadiaviny Kotsity, ino raha tadiaviny tsy olo adalany zegny, tu vois. Donc izy koa tsy zay hagnano zo, misy olo hafa koa hagnano zo, tu vois, tsy maintsy misy olo hafa koa hagnano zo. Ah, donc c'est notre temps, donc on le fait tout simplement. Voilà zay vidéo. Bon week-end anareo, fôtony za fa week-end baka. Bon week-end anareo et santé. Maramila bôka izy koa fa misy deuil zegny, zay tsy magnano la fety, fa karaha gasy koa ny karaha zegny migiaka toaka. Santé.